na iletikas iny volaniny na hosaronazy ho feno hazavana ny andro mpiainako rehefa ianao eo anilako to orako jahona manerika to oratsy fona ny ritreritra Tokatseryana kazilauzanao intia wanzaka ikekutsutrizao Ok, ny hira inarantsika zao dia hira ny tarika zay ny lohateniny ianao. Ny intro G rehefa maketo amin'ny A eto amin'ity deuxième case troisième corde. Ok, deuxième corde misokatra dia avy eo C miaraka amina basina G. Ohatran'izao zany C dia asiana basina G. Ok, dia sokafana miverina G. Dia avy eo. Ok. Dia avy eo miverina G majeur. Ok, dia avy eo C miaraka amina basina G ndray. Dia asiana an'ity première note, première corde, troisième case. Ok. Dia miverina ndray. Ok. Dia avy eo F mineur 7 ty. Deuxième case daholo ny tendrena eto sixième corde, quatrième corde, troisième corde dia misokatra ny anankiroa ato ambany. Ok, dia avy eo B7. Ok, zay dia manomboka amin'izay ny toniny E mineur 7. Ok, E mineur 7. Ty D sy ty no mahatonga anazy hoe 7 sy ty ireo masoandro iny B7 comme deuxième case. Dia avy eo C majeur na iletika azy G miaraka amina basina B. Ohatran'izao zao G fa basina B comme deuxième case. Ok. Dia avy eo A mineur 7 iny volana. Ok, iny verina G miaraka amina basina B ndray. Dia miverina C majeur nazaronazy D majeur. Ok, dia miverina daholo ireo accord ireo ankoatrany amin'ny farany. Fa rehefa amin'ny farany izy rehefa hoe rehefa ianao dia makany amin'ny A mineur 7 fa tsy C majeur. Ok, A mineur 7 eo anilako. Ok, A mineur 7 dia rehefa hoe D miaraka amina basina F dièse. Dia rehefa eo koa G majeur. Ok,
dia alohany makany amin'ny fiverenana misy an'ity passage ty G majeur dia D miaraka amina base na F dièse dia manomboka fiverenana E mineur. Okay, ohatran'izao zany E mineur to orakontsavona manery D miaraka amina base na F dièse vitatsika rika A mineur 7 dia eto misy accord efatra to G majeur to ora eo am'le ratsy to oratsy foana zay ny ratsika oratsy C miaraka amina base na G oratsy dia miverina G. Okay, oratsy foana G6 mahatonga ana G6 misy an'ity E aty amin'ny première case ty. Okay, zay oratsy foana. Okay, dia miverina makany amin'ny C miaraka amina base na G nyeritre D miaraka amina base na F dièse ritra A mineur 7 fa le A mineur 7 io tsy mijanona elo fa tonga dia makany amin'ny E tra. Okay, dia reveo miverina A mineur 7 ra dia eo amin'le lavitra misy accord anankitelo lavitra. Okay, la G majeur vi A mineur 7 tra G miaraka amina base na B. Okay, ra lavitra. Okay, anao C majeur. Okay, dia misy mélodie kely C tendrena hatramin'le ty E aty ambany be ty ambony be ty zay dia reveo G miaraka amina base na B fa tendrena koa le E zany ohatran'izao. Okay, dia reveo miverina A mineur indray ra dia B7 tokatseo B7 ianao E mineur 7. Okay, dia reveo C majeur ka aza dia G miaraka amina base na B lauza efa hitatsika ty nao A mineur 7. Okay, dia reveo G miaraka amina base na B itiao dia reveo A mineur 7 anja G. Okay, dia miverina A mineur 7 ekeko tsotry zao B7. Okay, zay dia misy tetezana kely zay le passage teo iny ihany no miverina. C G miaraka amina base na B fa tendrena le E dia reveo A mineur 7 dia reveo miverina indray G miaraka amina base na B A mineur 7 fa asina an'ity andy. Okay, dia G A mineur 7 B7. Okay, zay dia rehefa mamarana an'le hira izy iny kazy ilaozanao in'ity anjakao fa rehefa mamarana izy A mineur 7 ekeko tsotry D majeur G majeur. Zay dia zay le hira raha manontolo. Okay, eny ary aloha fa dia mahazo to.